Ndao hidera am-pifaliana miaraka amin'i Joseph D'Af, Mialy Rakotomamonjy, Antsa an'i Kristy ao Antsahamanitra, ny alahady 18 jona amin'ny 2 ora tolakandro. Manentana ny kristianina tsy ankanavaka rehetra, na ny isam-pianakaviana, ny kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra, na lahy na vavy, dia samy ho tonga eny Antsahamanitra isika hiara-hientana amin'izay hetsika lehibe izay. Zava-dehibe anankiroa moa izany no tena atrehina amin'io ankoatry ny hoe ho fitadiavam-bola dia tena fanatanterahana an'ilay vinan'ny fjkm hoe Votoso Firazantsara ny Nosy Madagasikara dia tena fitoriana ny filazantsara izay karakarain'ny fiangonana eto Morarano Fiderana koa dia manantena ny tsirairay ny kristianina rehetra isan-tokantrano isam-batan'olona mba samy ho avy amin'io alahady izay ho enti-manatanteraka indrindra ny fanorenana ny Fiangonana sy ny tsangambato ho amin'ny faha-150 taonan'ny Fiangonana. Ndao hidera am-pifaliana miaraka amin'i Joseph D'Af, Mialy Rakotomamonjy, Antsa an'i Kristy ao Antsahamanitra, ny alahady 18 jona amin'ny 2 ora tolakandro.